Izay ny amin'iny vaovao iny fa nampiseho ny heriny sy ny firaisankinany ny faritanin'i Fianarantsoa nandritra ny fifampiarahabana tratry ny taona izay natao tetsy amin'ny Hotel Inde Ivato ny sabotsy teo. Nahitana ireo sokajin'olona rehetra avy any amin'ny faritra dimy mandrafitra ny faritanin'i Fianarantsoa iny izany fotoana izany. Jemima Radaniela sy Mamy Rasamoely. Firaisankina, io no isan'ny nivoitra nandritra ny fifampiarahabana nahatratra ny taona vaovao 2018, izay notanterahin'ny faritra dimy, Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Vatovavy Fitovinany, Ihorombe ary Atsimo Atsinanana, izay mandrafitra ny faritanin'i Fianarantsoa. Samy nanamafy ny tokony hanehoana ny firaisankina ireo solontenan'ny faritra nandray fitenenana. Ny firaisankina, ny fifankatiavana, ny fihavanana, izay ihany. Raha tiantsika handroso ny faritra misy antsika dia tsy maintsy ny firaisankina, fifankatiavana, fihavanana. Nampiseho ny heriny sady nampahafantatra ny maha izy azy ny faritanin'i Fianarantsoa ihany koa ireo tompon'andraikitra avy any. Kanefa i Fianarantsoa re eo ianareo, vato nasorotry ny tany. Taranak'i Fianarantsoa nampianariny ilay raha fahaizana notarominako atidoha no lazainy fa misy fanjakana mahatonga tegna eto fa tsy misy zanaky ny faritanin'i Fianarantsoa. Fa manorina aho fa milaza ny raha misy. Feno hoy ny ray aman-dreniny hoe he raharaha ity, androngo voadian-dRapasaka hoy ko mizaikizaiky ilay kifany enti-mandeha ny varin-jeniny. Feno izao lazaiko. Raha ny mizaikizaiky no avy lavitra fa ny milomay raha any anariny koa ny teninay dia mampahatsiaro sy mamoha ny lasa efa nisy ny firaisankinan'ny zanaky ny faritanin'i Fianarantsoa tao ny Assise tao ny Sesise fa izao tsika mamoha azy ka ny firaisankinan'ny faritanin'i Fianarantsoa izay mitambatra ny vato fa misaraka fasika. Nahitana ireo sokajin'olona rehetra avy amin'ny faritanin'i Fianarantsoa tanteraka ity hetsika goavana sambany nisy izay nataon'ny teraka avy any Fianarantsoa na ny Betsileo ity. Fa banga ny fety, raha ny nambaran'izy ireo, noho ny tsy maha eo an'i Ramatoa Claudine Razaimamonjy ary antenain'izy ireo ny hiara-pety aminy amin'ny fotoana manaraka. Misy tokoa ny fahabangana ka eto dia mitondra teny. Firaisoa mba hiara hanao fety amintsika koa amin'ny taona 2019.